mampitombona ho aminareo any havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Miray fo ampandroso ny finoana. Miray fo ampandroso ny finoana. Zany no ambaran'ity nofinainantsika ity. Bokin'ny Filipiana toko voalohany andininy 17 hatramin'ny andininy 30 farany. Miray fo ampandroso ny finoana, fa ho mantsy no voalaza ny andininy 17 ny tapany farany manao hoe fa maharitra amin'ny fanahy iray ianareo ka mampandroso ka miray fo hiara-manezaka hampandroso ny finoana ny filazantsara. Ambaran'ny apôstôly Paoly ravako ho an'ny fiangonana tany Filipi fa akoatran'ny finoana an Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana dia misy ihany koa ny toetra takiny fepetra mifanaraka amin'ny finoana marina, ny fananana ny toetra sy ny fitondrantena mifanaraka amin'ny filazantsara. Izany toetra na fitondrantena mifanaraka amin'ny filazantsara izany no entina hampitombona na hampandrosoana ny finoana. Ny toetra na ny fitondrantena mifanaraka amin'ny filazantsara no entina mikolokolo ny finoana kristianina. Eto ambara eto fa ny toetra na ny fitondrantena kristianina dia toetra izay afaka miara-monina amin'ny mpiarabelona aminy, indrindra afaka miatrika izay olana miseho amin'ny finoana kristianina. Ambara mihitsy azy fa tsy olana mimpino ny miatrika ny zava-manahirana rehefa eo ny finoana, eny na dia hiara ny fahoriana azy. Tsy ahivontsika kely mantsy fa ny epistily ho an'ny Filipiana dia tafiditra ao anatin'ireo nosokajiana hoe epistilin'ny fifatorana. Zany hoe fony ny apôstôly Paoly izay tany an-tranomaizina, tany am-pifatorana no nanoratra izao epistily izao, ary ambarany mihitsy ary amin'ny andininy 70 fa izany tranomaizina izany no fahoriana na nianjady taminy izay mbola miatra aminy ankehitriny. Hoy izy hoe dia manana izany ady izany ianareo izay hitanareo teo amiko sady mbola renareo fa ato amiko ihany ankehitriny. Ny kristianina mandroso amin'ny finoana dia ny kristianina izay vonona hiatrika lalandava ny toe-javatra samihafa mandalo ny fiainana na hiafara ny fifatorana azy. Mahatsiaro tsika ny tantaran'ireo martyra ny fiangonana fahizay izay niazona hatramin'ny faran'ny finoana, tsy natakany ny fiainana ny finoana izay nananana. Eny niazona ny finoana izy ka nanaiky hatramin'ny fahafatesana azy. Zany no nahatonga ny martyra hiteny manao hoe hitako ny lalatsara ka izorako, azoko ny famonjena ka ho tanako. Tsy sanatria azakazaka makany amin'ny fahafatesana izany, fa izany le hoe miray fo ampandroso ny finoana, tsy ny finoana ho an'ny tenany ihany fa ny finoana kristianina, ny finoana ny Kristy amin'ny ankapobeny mihitsy. Niazona ny finoana izy mba hahatonga ny finoana tsy ho levona fa ho voatahiry mandrakizay ao aminy. Zany ravako malala no fanamby tokony ataon'ny mpino, ataon'ny kristianina rehetra ankehitriny
mandra-pahoviana ho toinona no fetra farany hiazonanao ny finoana kristianina. Atraiza ny fahafahanao miazona hatramin'ny farany ny finoana kristianina. Atraiza ny vina ahafahan'ny finoana kristianina ho voatahiry amin'ny taranaka mifandimby. Nefa jikainy manokana ohatra dia nandray fanamby fa amin'ny taona 1940 dia mbola voatahiry ho firenena kristianina i Madagasikara. Zany hoe ny fahazahoantsika miazona ny finoantsika ankehitriny zao no ahafahana manatratra zany vina afaka 100 taona izany. Tsy ireo kristianina izay hisy amin'ny 100 taona ho avy, fa itsika ankehitriny no miantoka ny 100 taona manaraka indray. Andeha ary iray fo ampandroso ny finoana ka hiaritra hatramin'ny fahoriana, araka ny teny soratra masina hoe eo amin'ny 7:20 hoe fa ianareo efa nomenan'i Kristy tsy ny hino azy ihany fa ny hiara-pahoriana koa noho ny aminy. Dia ho n'Andriamanitra irery aminy voninahitra ao amintsika zany tenin'Andriamanitra izany. Amen. Ivavaka isika. Misaotra sy midera mankalazanao zay Andriamanitro. Misaotra anao noho ny finiavana lehibe izay nataon'i Kristy ho an'izao tontolo izao teo amin'ny hazo fijaliana. Misaotra noho ny finiavana nataon'ireo apôstôly, ireo martyra izay nanaraka ny finoana velona ka niaritra hatramin'ny fahafatesana. Ary indro koa izay ankehitriny maneho fanambarana etona, anambara ny finoanay, anamafy izay fanambaranay fa hiazona mandrakariva ny finoanay anao mandra-piavy ny fahafatesana. Dia mivavaka aminao zahay ankehitriny ho an'ireo rehetra izay ao anatin'ny adiny fanahy, ireo rehetra izay ao anatin'ny fiazonana ny finoana kristianina, ireo izay ao anatin'ny fanenjehana noho ny hetraketraka izao tontolo izao sy ny asa matin'ny Satana. Mivavaka aminao zahay ho an'ireo rehetra izay manana ny ady amin'ny Satana sy ny asany ratsy rehetra ka mitady ho levona ny finoany. Tompo ampaherezo, Tompo ianao ombaza, Tompo tantana ny fitiavanao. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay no anaovanay sy angatahanay izany vavaka izany. Amen.